didim-pitsarana dia avoaka mifanaraka amin'ny lalam-panorenana sy ny lalàna amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy. Avoakan'iza anisan'ny voateny teo ny haute cour de justice ary ny HCC tamin'ny zoma raha ny tsara dia nisolo tena ny haute cour de justice izy. Zany hoe ny HCC zany raha namoaka didim-pitsarana dia tokony namoaka didim-pitsarana mifanaraka amin'ny lalam-panorenana sy ny lalàna voalohany indrindra fa tamin'ny anaran'ny vahoaka malagasy. Ny fanontaniana mipetraka, ny didim-pitsarana navoaka ny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana tamin'ny zoma ve? Efa nresantsika teo fa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana fa indrindrindrindra tena tamin'ny anaran'ny vahoaka malagasy ve? Ny didim-pitsarana navoaka ny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana tamin'ny zoma teo. Ny zavatra mazava ankehitriny ny filohan'ny repoblika zay miantoka ny fampandehanana ny ara-dalàna ny raharaham-panjakana dia tsy nahavita intsony zay andraikin'izay. Tsy mandeha ara-dalàna intsony zao ny institution sy ny pouvoir public. Ny antenne efa mitsipaka ary mifanohitra amin'ny présidenty repoblika. Nisy solombavambahoaka maro anisa araka ny fomba nilazana azy zay nanohana ny prime ministre fa reo solombavambahoaka maro anisa reo koa zany zao mazava loatra rehefa ny présidenty repoblika ary nitsipahany tsy ao andamosy ny prime ministre sy ny gouvernemanta intsony koa zany ny anteny meram-pirenena. Misavoritaka zany zao ny androm-panjakana. Ny haute cour constitutionnelle ny HCC ty tsy manao ny andraikitra araky ny voalazany lalam-panorenana fa tokony ho ataony. Dikan'izany misavoritaka tanteraka ny androm-panjakana ary de ny loharano niteraka an'izany, ny rangory fototry ny afo ny niteraka an'izany rehetra zany de tany amin'ny filohan'ny repoblika mahatonga misavoritaka toy izao ny androm-panjakana rehetra dia ny filohan'ny repoblika zany mazava tsy natateraka ny 5 lalam-panorenana hoe miantoka amin'ny alalan'ny fanelanelanany ny fandeha ny fizotra ara-dalàna ny androm-panjakana. Na tiana na tsy tiana misy antsona amin'ny teny frantsay hoe crise de confiance tanteraka zany eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra. Tsy azon'ny vahoaka itokisana tsony zany ny androm-panjakana. Efa tsy ny hevi-bahoaka intsony zany zao no ataon'ireo androm-panjakana misy indrindra ny filohan'ny repoblika. Ny didim-pitsarana navoaka ny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana tsy tamin'ny anaran'ny vahoaka fa resa politika. Tsy ny vahoaka no bitsibitsika tany amin'ny anteny ny fitsarana avy tany. Ny fantatry ny rehetra dia ambassadeur-ny États-Unis no bitsibitsika tany. Ka ny resaky ny ambassadeur-ny États-Unis ve feo avy any amin'ny vahoaka malagasy sa feo avy any amin'ny vahoaka amerikanina? Maso ivony vahoaka amerikanina ny ambassadeur-ny États-Unis, solitenany vahoaka amerikanina fa tsy solitenany vahoaka malagasy. Ny anteny mera aloha hatreto ny solitenany vahoaka malagasy. Ny anteny mera nefa nitako hoe aongan'ny filohan'ny repoblika. Fa ny solombavan'ny vahoaka amerikanina no ny bitsibitsika tany amin'ny HCC hoe tsy pao io de pacte politika atao. De zay no navoakan'ny HCC tsy tamin'ny anaran'ny vahoaka malagasy zany ny didim-pitsarana navoakan'ny HCC. Ny 19 ny lalam-panorenana nefa milaza fa ny didim-pitsarana avoaka de tsy maintsy amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy ary tsy maintsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana. Dikan'izany tapaka tanteraka ny tady mampifana-matotra ny vahoaka sy ny androm-panjakana, ny vahoaka sy ny mpitondra. Ka inona no atao? Tsy azo ivalozana sa inona? Ny vali tenin'izay any amin'ny tany demokratika rehetra ary ao anatin'ny lalam-panorenana de tsotra. Amin'ny tany demokratika rehetra isika rehefa misavoritaka ny androm-panjakana tsy mifanaraka intsony ny exécutif sy ny législatif, tsy mifanaraka ny président repoblika sy ny anteny meram-pirenena, rehefa tsy mirindra araka ny tokony izy tsony ny raharaha dia ny zavatra atao averina ny tompon'ny fahefana ny fanapaha-kevitra. Iza ny tompon'ny fahefana? Ny vahoaka. Averina ny vahoaka no manapaka
Ary rehefa normal zany, rehefa tsy nitsara araky ny lalam-panorenana, ary rehefa tsy nitsara amin'ny anaran'ny vahoaka ny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana, ny tokony tsara farany dia ny vahoaka. Zay no mahatonga ny firenena rehetra mandroso hoe averina any amin'ny vahoaka amin'ny alalan'ny fifidianana ny raharaha. Ny vahoaka ny tokony safidina mbola tazoniny tiany ho filohan'ny repoblika Andriamatoa Rajaonarmampianina, na efa olo-kafa ny tiany ho filohan'ny repoblika, ary raha olo-kafa dia iza amin'ireo mpanao politika rehetra ireo. Ny vahoaka amin'izay zany zao ny tokony tsara. Rehefa namoaka didim-pitsarana tsy azo ivalozana ny HCC, nefa didim-pitsarana sady tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana, tsy manaja ny artikla 167, tsy manaja ny artikla 45, no tsy manaja ny artikla 106 eo amin'ny lalam-panorenana, tsy niteny tamin'ny anaran'ny vahoaka, dia any amin'ny vahoaka no tokony tompony teny farany. Raha demokratika i Madagasikara, raha tena firenena demokratika isika, dia averina amin'ny vahoaka no tompon'ny fitsarana, ny fitsarana farany, satria misy fitsarana ambony ny haute cour constitutionnelle, misy fitsarana ambony ny haute cour de justice, misy fitsarana ambony ny fitsarana rehetra. De voalazan'ny artikla 106 teo hoe ny fitsarana rehetra de miteny amin'ny anaran'ny vahoaka. Ny fitsarana ambony indrindra, ambony ny haute cour constitutionnelle zany, de ny fitsaran'ny vahoaka amin'ny alalan'ny fifidianana. Ny tokony ho izy zany dia miroso amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika, élection anticipée. Milatsaka eo daholo zay te hilatsaka. Milatsaka Andriamatoa Rajaonarmampianina, milatsaka Andriamatoa Andry Rajoelina fa tsy manolotra olo-kafa tsony, milatsaka Andriamatoa Ravalomanana fa tsy manolotra olo-kafa tsony, raha efa azony madio ny casier judiciairany, na tsy maninona raha mbola tsy madio ny casier judiciairany, de milatsaka efa Ramatoa Lalao Ravalomanana le narotsany tamin'ny 2013, milatsaka ny mpanao politika rehetra. De aleo ny vahoaka ny tsara hoe iza amin'izay no tena tiany ny vahoaka. Mazava amin'izao fa tsy nitombona ary tsy namaolana lay niniany Frantsay, niniany fianakavia miresapirenena tamin'ny 2013 hoe ny Rajoelina, ny Ravalomanana. Tsy mahazo samy tsy milatsaka ireo, de tsy nilatsaka ne, fa zao ny vokany. Crise ny naterany, ary crise de confiance. Tsisy fifampatokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra intsony. Tsy namaolana zany iny. Fa tokony hiditra amin'ilay tsy nini amin'izay. Samy mahazo milatsaka daholo, alefaso ny fifidianana, de aleo ny vahoaka ny tsara azy, fa ny vahoaka ny tompon'ny fitsarana tampony ambony indrindra eto amin'ity firenena ity. Io vahoaka io no afaka mitsara hoe mety ve ny fomba fitantanana eto amin'ny firenena, mety ve ny fomba fitantanana ny filohan'ny repoblika Andriamatoa Rajaonarmampianina, mety ve ny gouvernance misy eto amintsika amin'izao fotoana izao, sa tsy mety. Ary eo no idirantsika amin'ny lafiny tsy politika amin'izay namana soava, eo amin'izay hoe mety amin'ny vahoaka malagasy ve le fitondrana misy amin'izao fotoana izao. Be de be no ohatra azo tanisaina ary ny gazety, ireo réseaux sociaux omaly sy androany de samy namoaka zavatra be de be. Ny grève ny Armady tsy ny fampidinika ny nataon'ny fitondrana fa tonga de ny mpitarika de ny kapaina ndroana amin'ny asany. Tena amin'ny fomba ohatran'izany. Tsy nianona le vahoaka. Nandritra ny tetezamita nisy grève maromaro, de ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mihitsy no fampidinika ny eno an'ireny, dia ny ravina, tadiditsika tsara fa matetika ny ravina saika ny ravina daholo, zay disadisa nisy, afaka nyroso hatramin'ny farany ny tetezamita, tanteraka ny fifidianana. Fa ity misy ny grève, tany amin'ny misy problème any amin'ny trésor, de asaoty ny directeur général ny trésor. Misy ny grève zany any amin'ny Armady, de napitika reo mpitarika hoe manginina rehefa tsy maintsy tapenam-bava. Takany atao amin'ny viva, tapenam-bava tsy ho eno any amin'ny faritany.
Nisy zavatra niseho tamin'ny herinandro teo tany France. Ny Prime Ministre frantsay Andriamatoa Manuel Valls dia nitondra ny fianakaviany hijery baolina i Barcelone contre ny Juventus. Dia netiny tamin'ny fiaramanidina ny fanjakana avion présidentiel ny zanany mba hiara hijery baolina. Izy mitondra ny zanany mba hijery baolina, na izy mandeha mijery baolina aloha dia mba zony taky ny olona rehetra zany. Netiny ihany koa ny zanany dia zony zany. Fa tsy nety dia izao, netiny tamin'ilay fiaramanidina mpanjakana avion présidentiel ny zanany, ary dia nitabataba ny rehetra. Fa nahoana moa ny zanakao nentinao amin'ny fiara avion présidentiel? Fangala zanakao koa Prime Ministre sa président république? Dia inona no vahaolana? Tsy nitabataba ny Prime Ministre hoe kapaina zay tokony kapaina na roahana any amin'ny asany ny olona tokony zay roahana amin'ny asany. Fa ny vahaolana nataon'ny Prime Ministre Manuel Valls dia tsotra. Nalohany frais tokony alohan'le zanany 2500 € nalohany. Hoe tokony nandoa frais ohatry ny olon-tsotra rehetra ny zanakao raha nandeha hijery baolina match Barcelone Juventus. Dia nanonitra tokoa ny Prime Ministre Manuel Valls, na Prime Ministre ianao, na tanakavanan'ny président république ianao, fa rehefa tokony handoa frais ny zanakao dia mandoa ianao, fa tsy sevitra zany. Dia nandoa 2500 € Andriamatoa Manuel Valls. Zany ny bonne gouvernance. Tsy misy afaka anaonao foana eo fa tsy hoe tompony fahefana ianao, président république, Prime Ministre, ka zay tianao atao dia atao. Ka dia natramin'ny fiaramanidina tsy tokony handehanany zanakao azy, dia handehanany maimaim-poana, miala tsiny, mandoa frais ianao. Tsy mahagaga ny olona Ramandroso namana soava. Tsy mahagaga ny firenena sasany Ramandroso. Ny teto amintsika raha mbola resaka samy avion sy Airmad ihany no resahana, dia ntsika tato amin'ny fampalalam-baovao maro ny zavatra nilazainy ny tany amin'ny Airmad. Fa fiaramanidina ny Airmad ligne régulière nakany Antsiranana. Saingy zao ny fianakavian'ny filoha araka ny fitantarany tao amin'ny Airmad sy ny staff ny filoha, mpiara-miasa kaiky amin'ny filoha, te hitsangatsangana ny Nosy Be. Dinona ny natao? Ry zareo aty Antananarivo te hitsangatsangana ny Nosy Be. Ny fiaramanidina nefa mbola lasany Dego. Dia nomena baiko ny président ny conseil d'administration na ny PCA ny Airmad nanome baiko. Iza le président na PCA ny Airmad? Ny directeur de cabinet ny président ny république. Dia nanome baiko hoe aiza le avion mbola aty Antsiranana miverena, ka mbola miandry fa mbola hitondra ny olona ligne régulière ny ety mitondra ny mpandeha tsotra nandoa frais tsotra normal, mbola hiandry hitondra an'ireo zay vao afaka mandeha. Tsy sevitra idio ny fiaramanidina dia ento mandeha vida, tsy mitondra olona mpandeha tsotra fa dia entonareo mpanamory sy ny firongony ny fiaramanidina miverina ty Antananarivo. Zay ny baiko. Dia ny ainga tsy nitondra mpandeha ny fiaramanidina naka ty Antananarivo, dia nitondra ny fianakavian'ny filohan'ny Repoblika sy ny mpiara-miasa amin'ny filohan'ny Repoblika hanao vakansa hitsangatsangana any Nosy Be. Zay vao miverina mandeha ho any Dego raha misy mpandeha tokony handeha nandoa frais any. Satria ve président ny République? Satria directeur de cabinet ny président ny République ianao? Satria PCA ny Airmad ianao? Dia zay tianao atao no atao. Nefa nen'ny olona ry Prime Ministre be zao fa mandoa frais ianao rehefa mitondra ny zanakao, mandoa frais ny zanakao ry Prime Ministre Manuel Valls. Dia nandoa 2500 € frais normal. Mauvaise gouvernance ny misy eto amintsika. Zany ve ny tian'ny vahoaka malagasy? Zany
Zany ve ny fanirian'ny vahoaka malagasy fa tokony ataon'ny mpitondrany eto amin'ity firenena malagasy ity? Tsy mahagaga raha tsy mandeha ny raharaha, tsy mahagaga raha tsy mihodina araka ny tokony ho izy mifonctionne régulièrement ny androm-panjakana, tsy mahagaga raha miady ny anteny meram-pirenena sy ny président ny république, tsy ao andamosin'ny prime ministre sy ny gouvernement tatsony koa ny anteny meram-pirenena, tsy mahagaga raha mikorontana ny raharaha, ny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana tsy miteny mamoaka didim-pitsarana amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy fa didim-pitsarana politika, de tsy azo ivalozana ve zany? Miala tsiny fa misy fomba azo ivalozana. Ny tenina tsy azo ivalozana de ny didim-pitsaran'ny vahoaka malagasy. Ka ny didim-pitsaran'ny vahoaka malagasy de nizay voalazan'ny lalam-panorenana ihany. Rehefa anticonstitutionnel ny président de république, anticonstitutionnel ny HCC, dia ny vahoaka ny tokony mitsara amin'ny alalan'ny fifidianana, averen'ny fifidianana filohan'ny république. Tsy maninona koa zay fifidianana tokony ho averina na ny solombavam-bahoaka, fa izao ny zavatra mazava amin'izao rehetrarehetra zao tapaka ny tady mampitohy ny vahoaka sy ny mpitondra. Misy antsana eo anelanelan'ny vahoaka sy ny mpitondra, ny vahaolana dia ny fifidianana ataon'ny vahoaka ihany. Zay ihany no vahaolana, fa tsy andrasana ndraika isy solution extra constitutionnelle. Ny tsy firarahinan'ny vahoaka no niteraka nireny zavatra extra constitutionnelle. Nipoaka teny amin'ny 13 mai ny vahoaka ka tamin'ny 72, satria niziriziry ny filoham-pirenena. Ny président Tsirana nefa tsy salama tsony de lafaka tsy nijery tsara, tsy nahita tsara ny fandehan'ny zavatra loatra tsony izy. Tamin'ny 91 niziriziry ny président Ratsiraka. Ny olona efa niteny fa ndao amboarina ny lalam-panorenana, nanao concertation nationale indroa, de ndao raha midinika fa niziriziry ny filohan'ny république, de lasa vahaolana, solution extra constitutionnelle nidina andalambe ny vahoaka. De neverina fa ho tapitra treo fa mbola nisy fizirizirina ndray tamin'ny 2002, niziriziry talohan'izay ny professeur Zafy Albert tsy ny eno, fa indray mba constitutionnelle ny vahaolana de nipirina nanaiky ny professeur Zafy Albert, nilamina tsy nisy korotana ny raharaha na nipetraka tamin'ny pahendrena izy. Fa tamin'ny 2002 ndray hoe tsy mazava ny voka-pifidianana, ataovy ny confrontation des résultats fa niziriziry, de nivoaka nidina andalambe ny vahoaka, de lasa extra constitutionnel. Teoriana hoe tsy tena lany ane Andriamatora Valomanana nitarika izy eny, mety nahazo 700 isan-jato izy na 900 isan-jato, fa tsy tena nahazo 500 isan-jato. Zany hoe extra constitutionnel. Ary ny nanaovan'ny fianianana tamin'ny 22 février 2002 ara de tsy HCC fa mpitsaratsara ny sotsotomy matetsy teroa fotsiny. Solution extra constitutionnelle rehefa miziriziry ny mpitondra. Ary zay koa tamin'ny 2009 de hitabataba fa hoe tsy araky ny lalam-panorenana, maka fahefana tsy araky ny lalam-panorenana, vahaolana tsy araky ny lalam-panorenana, fitondrana extra constitutionnelle. Tsy tokony mendrika ny Madagasikara intsony zany, fa ny tokony ho atao de tsotra, aza miditra amin'ny zavatra extra constitutionnelle ary, fa ny zavatra efa ao anatin'ny constitution tanterahana, ny ao anaty constitution de tsotra. Fifidianana ataon'ny vahoaka mialohan'ny fotoana, azo atao zany. Raha manana fahendrena ny mpitondra de afaka mifanaraka hoe ndao anao fifidianana de samy milatsaka. Satria ve matahotra ianao sao tsy lany, satria efa nanao mauvaise gouvernance de matahotra tsy lany, de hitazonana anao eo fotsiny de alao ny vahoaka ray manontolo hiafy. Ny didin'ny vahoaka efa hitatsika fa tsy azo ivalozana. Rehefa nidina ny vahoaka nanapaka tamin'ny 72, tsy azo ivalozana fa nialana président Tsiranana na tian'ny olo loatra ninona azy. Rehefa niteny ny vahoaka tamin'ny 91, tsy azo ivalozana, nidoboka ny président Ratsiraka. Rehefa niteny ny vahoaka tamin'ny 2002, tsy azo ivalozana ny teniny sy ny feom-bahoaka. Rehefa niteny ny vahoaka tamin'ny 2009, tsy azo ivalozana ny feom-bahoaka. Ka mba tsy hatongavana amin'ny zavatra
extra-constitutionnel dia zao ihany ny zavatra ao anaty constitution idirana fa ny feom-bahoaka iny ny tena tsy azo ivalozana mihoatra noho izay didim-pitsaran'ny HCC. Eo ny mahatonga antsika ampisaina ny rehetra na manasoava hoe tapaka ny fifampitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra ankehitriny. Tsy mirindra araka ny tokony ho izy intsony ny androm-panjakana rehetra. Efa mikorotana tanteraka ny HCC ny heverina ho tsara marina dia kay tsy ny tsara marina fa ny tongilana. Ay tsy mpitsara araka ny lalàna fa nanao fitsarana politika. Ny vahoaka no tompony teny farany eto amin'ity fireneny ity ary zay feom-bahoaka izay no tokony ho averina ho henoina.